Ny orinasa Tobacco of Madagascar dia orinasa malagasy niorina tamin'ny taona 1940 izay miasa amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra. Ny asanay ao anatin'izay dia manangana ireny fotodrafitrasa ny fifandraisan-davitra ireny. Ny famatsiana herinaratra ho an'ny tontolo ambanivohitra dia natao mba ahafahan' ireo mponina rehetra manana fahafahana azo ary herinaratra izay tena ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ireo vokatra andrasana dia ny fampiasan'ny mponina, ny herinaratra ary indrindra ny tambanjotra fifandraisan-davitra na ny finday izay natolotra azy ireo, ary koa atsapany no mahasarobidy ireo fitaovana ireo. Ny asa ataonay zany, velomagnanay zany fambolina jirofo, la vanille ary tegna mbô fahafinaretagna be ho anay zany raha nahazo jiro eto amin'ny internety lava. Be de be zany ny olagna amin'ilay tsy fisian'ny jiro. Za zany ologno liam-baovao ka rehefa tsisy zany ny koragna de tsy afaka zany ara-baovao. Ny fahatongavany olo tegna mavelombolo satria nitritra zany agnahany an-tanambe zany fa misy zany le jiro nefa katra ty ambanivolo tegna vao maika milamigna zany nitritrin'olo misy ihany ny fivoarana. Io tamin'ny tsisy pilone moko mbola mitohagny amin'ny barrière ambony akagny satria mandray le réseau avy any Mananara sy ny Sandrakatsy. Amin'ireto amle latsadatsika ambany zany tsy de mahazo fa izy amizay olo mandeha tsara sarako ndraiky mbola zareo mbô fa trano fogna defa mahavita zavatra rehetra.